Manasa anao to ry havana malala hiaraka hiombom-bavaka satria tombontsoa manokana no azahoantsika manatona ny seza fiandrianan'Andriamanitra amin'ny alalan'izao vavaka iombonana izao. Andeha ary hiaraka hivavaka isika. Ry Andriamanitra Rainay ô, amin'ity androany ity dia miantso ny anaranao amin'ny fomba manokana izahay. Mitalaho ny famindram-po sy ny famelan-keloka avy aminao, ka anekenao hihaino ny vavaka izay asandratry ny mpanomponao miray fo, miray saina amin'izao ora sy fotoana izao. Tompo tsara ô, Ianao ilay nanorina ny tany sy namorona izany, namorona ny lanitra ihany koa, dia nametraka azy eo amin'ny hatsarana, ary Ianao no nilaza fa indro tsara indrindra izany. Irinay indrindra Tompo malala ô, ny Fanahinao Masina no mbola hitoetra eto amin'ity tany misy anay ity, ka hahatonga izany Fanahinao Masina izany hitari-dalana anay mandrakariva, ary ny vahoaka rehetra, ny olona rehetra eto amin'ity tany ity, mba hahalala ny sitraponao. Mamindraha fo Tompo ô, mamelà heloka. Vavaka manokana izahay ny handrotsahana ny Fanahinao Masina amin'ny olombelona tsirairay avy, ka haneken'izy ireo handray sy hanaiky izany Fanahinao Masina izany ho mpitari-dalana, ho mpananatra ary indrindra ho mpanome ny fahendrena. Meteza Tompo malala ô, hiasa ao am-pon'ny tsirairay avy, ka mba hananan'ny zanakao tsirairay avy ny toetra soa avy aminao, izay tokony ho tafiana indrindra amin'izao vanim-potoana izao. Tompo tsara ô, mangataka Anao izahay, aza avela tsy hanana ny asany aminay ny Fanahinao Masina, fa aoka hambomba anay ka hampatsiaro anay isan'andro isan'andro ny tsara tokony ho ataonay sy iainanay. Izany Fanahinao Masina izany no irina indrindra ihany koa hitari-dalana anay ary hampahazava saina anay, hampitombo ny fitiavana aty anatinay ka ho tia ny mizara amin'ny hafa izany fitiavanao izany mba hahatonga anay ho ankohonana iray ho ao aminao Jesosy Kristy. Izany indrindra Tompo ô no vavaka asandratray, koa irinay mba ho valianao araka ny halehiben'ny famindram-ponao. Misaotra Ray ô. Amen.